MG Bettelma, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le journal TV. Université PEF, parcours études et formation, département formation en ligne. Université PEF, Manu Chawano, ni Fimpalalambauvao. Université PEF, l'excellence à portée de main. Rejoignez Uprim, 5 filières au choix. Paramédicaux, droit, gestion et management. Uprim, Manu Chawano, ni Vavao. Investissez dans une valeur sûre. Choisissez Uprim. Tsinana fona ny fanondranana antsokosoko ny volamena ny fampitsarana ny fanjakana ny fanondranana. Tsy mbola manao laharapamena ny ady amin'izay fanondranana antsoko izay ny fanjakana amin'izao fotoana. Izay milaza ny ametraka ozinina fanadiovana volamena. Lany ny teny anivon'ny antenimirany do olona androany ny tolo-dalàna fahamaizana. Mikasika ny fanolanana eto Madagasikara rehefa avy nandalo Asambomery ka nentina teo anatrehany ny fivoriana azony be sy ny lamin'atrehiny. Tsy mandeha araka ny tokony ho izy ny tetikasa ty travers izay tetikasany Andry Rajoelina amin'ny faritra Vakinakaratra. Diso fanantenany ro mpisitraka indrindra amin'ny lafo ny fiompiana ilay ombivavy Birinona. Tovovavy iray no hita fatin'ny antona tao an-tranony tao tsara rano ambany Mahajanga androany maraina. Tonga nanao fizahana ny tompony andraikitra ary misokatra ny fanadiadiana amin'izao fotoana izao. Any ivelany miemitra amin'ny volana desambra ny fividianana filoham-pirenena ny Senegal izay tokony ho tontosaina ny 5 febroary izao araka ny tatitra ofisialy ny antsipirian'izay. Akafaliana hatrany tombonklasia tongovavy no hitsidihany indray ny tokantranonao amin'ity alety tonga soa. Atao anatin'ny fotoana ny fampalalam-bavao antena ny araba ary manasanao ihany koa hanaraka izany. Toy ny mahazatra avy hatrany dia matoan-dahatsoratra no ndeha anokafantsika ny fampalalam-bavao amin'ity alaity. Roa taona sy tapany izay nahato ny fanondranana volamena teto Madagasikara ahafahana manadio tontolo io raha ny hita ankilan'izay. Tsy ny fampiatoana ny fanomezana lalana nondrana volamena ny vahaolana fa voamaito aza nanome havahana sy nampirongatra ny fanondranana antsokosoko ny volamena malagasy arak'izany. Tsy ny ady amin'ny fanondranana tsy ara-dalàna ireo volamena avy eto Madagasikara ve ny tokony imasoana amin'izao fotoana izao fa voamaika iroso ao anatin'izay fametrahana ny ozinina fanadiovana volamena izay. Kaeton Andriantsilavo. Mahafinaritra ny mahita ireo viana maro samihafa anatin'ny politika ankapobeny fanjakana. Nahafinaritra izany tany aloha ary ireo karazana viana sy velerano ireo aza moa no nahababo ny fony malagasy tamin'izany fotoana. Kanefa nandisy fanantenana azy indray taty aoriana. Mbola mitazona izay endrika mahafinaritra sy mampanofa izay ankehitriny io politika ankapobeny fanjakana io raha ireny fitanisana hitseroa ireny no jerena. Saingy nanahoana ny nampiarana izany nandritra 5 taona lasa iny ary anahoana ny fampiarana azy ho an'ny 5 taona manaraka. Nilaza Itsainy Kristian teo anolohan'ny solombavam-bahoaka fa hanondrana volamena 500 kilao ao anatin'izato andro ary 9 taona no tanjona amin'ity taona 2024 ity. Tanjona lavitezaka ny anondranana volamena 57 taona mandritra ny 5 taona, izany hoe 50 taona isa-taona no aondrana. Ankilan'izay, nilaza Andry Rajoelina fa hanangana rafineri anodinana ny volamena eto Madagasikara. Mahavelom-bolo ary ny fandrenesana fa anangana société d'affinage na raffinerie d'or isika eto Madagasikara. Fa ny fanontaniana mipetraka dia ny hoe amporisika ireo mpanondrana antsokosoko ny volamena eto amintsika hiditra amin'ny ara-dalàna ve sa ampitombo ny volamiditra amin'ny kitapom-bola mpanjakana? Raha izay ny midy na ny marché interbancaire de devise midika ve ho kitapom-bola mpanjakana? Ny zava-misy raha toa ka misy olona mpandara manondrana volamena ara-dalàna na entam-barotra hafa tereny lalàna izy amerina devizy anjara volany ao amin'ny midy mba hatakalo ariary. Tsy midika izany fa lasa ny kitapom-bola mpanjakana ilay vola fa ilay devizy miverina ao amin'ny midy
no misy intérêt ho an'ny fanjakana. Mbola fanontaniana mipetraka ihany koa ny momba ilay volamena. 5 taona isan-taona aondrana. Satria ny taona 8.7 no hoany nisy volamena 3 taona. Betsaka ary aman-taonina maro isan-taona nefa ny volamena azon'ireo mpitrandraka eto Madagasikara. Manaprofo izany oviana napetraka ny mpitondra io ka ahafahana manondrana volamena ara-dalàna 5.7 taona isan-taona. Fanampin'izay, fiarikarena toy ny fiarikarena rehetra ny fitandrahana volamena, vehezany lalàna ary mamelona fianakaviana tsy tambo isaina na aty andrenivohitra na any ambanivohitra. Samy mamokatra ary mikirakira volamena avokoa ireo olona tsy tambo isaina ireo. 2 taona sy tapan'izay na ato ny fanondranana volamena teto Madagasikara ahafahana manadio io tontolo io. Raha ny hita nefa tsy ny fampiatoana ny fanomezana lalana anondrana volamena no vahaolana fa toa vao maika aza manome vahana sy mampitobaka ny fanondranana tsokosoko ny volamena malagasy. Io fanondranana tsokosoko ny volamena io no tena olana satria miteraka fatiantoka goavana ho amin'ny tetibolam-panjakana. Raha izany tsy ny ady amin'ny fanondranana tsy ara-dalàna ireo volamena avy eto Madagasikara ve no tokony imasoana vao miroso amin'izany rafineri d'oro izany? Tsy ny ady atao amin'ireo mpitrandraka ny tsokosoko sy ireo mpiray tsikombakomba aminy ve no tokony hojerena akaiky? Raha tiana nisy trahany vahoaka malagasy sy ny firenena malagasy iray manontolo ny tombontsoa amin'ireo arena kibon'ny tany eto amintsika ireo. Fa mahakasika ny fanolanana sy ny fepetra entin'ny fanjakana sy ny sahaza mifandraika amin'izay amin'izao fotoana izao, izay isan'ny tarika resabe ihany koa eny anivon'ny fiarahamonina ankehitriny. Lany teny anivon'ny anteny merandoolona tamin'ity androany ity ny tolo-dalàna famaizana hamikasika ny fanolanana eto Madagasikara rehefa nandalo ny asam-bomeraka ny entina teo anatrehan'ireo olona nandritra ny fivoriana azony be sy ny maronatrehina. Ilaina ny fananana lalàna mahaforina saingy takiana ny fampiaran'izany ireo olona Madagasikara tamin'ity androany ity. Lantsina sipanitsina teny anivony antemeran-dolona androany ny volavolan-dalàna larina fa aotraotra roa tsipika 4.25 izay manova sy mameny ny andininy sasatsasany amin'ny fehezan-dalàna famaizana mikasika ny fanolanana eto Madagasikara. Ity tolo-dalàna ity izay miompana amin'ny fanaovana castration chimique na fanindronana filahiana ho an'ireo olona tratrananolana. Zava-dehibe ho ireo olon'ny Madagasikara ny fametrahany ity lalàna ity, indrindra ny tokony andraisana fepetra manoloana ny fahamaroantranga fanolanana eto amintsika. Azo atao tsara ny mampiatra ary tokony atao mba mpiatra. Raha ny foma olona raha mety tokony mbola natao mafimafy kokoa noho izany ny sazy izay napetraka, fa saingy tsy natao ihany koa moa izy ity hoe atao hoe vengeance raha antra atao anaty farangososina zany a, fa natao a anabeazana, natao a hitenenana ny fiarahamonina ihany koa hoe ampizay aok'izay a, fa mafimafy ny sazy miandry a ary tsy mandevitra ny fitondram-panjakana. Fa ny ho ny fitondram-panjakana ny fanajana ny zony tsirairay zany, na ny zon'ny zazamabevavy, na zon'ny olona tsirairay avy, ny zon'ny fiarahamonina ihany koa izay mba mila zany fiarahamonina milamina sy mirindry zany a. Mbola goragora ny fampiarana ny lalàna eto amintsika raha nijery todika tao anatin'izay taona maro izay. Takiana araka izany ny fampiarana ireo lalàna izay efa nisy sy ireo lalàna izay vonony laniana ho ny loholon'ny Madagasikara voafidy tamin'ny anarana toko malagasy miara-miaingy. Raha ny lalàna zegny nisy tamintsika Madagasikara dia efa maro. Député ny tegnako taloha, sénateur zaho, nandritra na député sénateur zaho, raha lalàna zay no natao tagnatin'izay institution anakiroa zay dia tegna fa maro. Ampy tsara fahitako anazy hoe hoentina mehezagna ny eto amintsika Madagasikara, fa saingy zany ny fampiharan'ilay lalàna matetiky goragora eto amintsika eto. Ka hagnamboatra lalàna firy na zato na arivo atsika eto Madagasikara isan'andro san'andro, raha ny fampiharana ny efa misy no goragora dia ohatrany tsisy dikany ihany zany no anaovana ilay izy. Ka nahy zany zava-dehibe tiako hitondrasana fanendanana zany hoe amin'olo jiaby, tsy hoan'ny mpitondra fanjakana fa tsy olomba fidy foagnany, fa hoan'olo jiaby tokony samby miezaka zany amin'ilay fampiharana ny lalàna mba ho samby fehezin-dalàna zany le olo jiaby, tsisy ambonin'ny lalàna fa ambanin'ny lalàna zany voaka malagasy rehetrarehetra. Dia mino za fa milamina eto raha zay no mihatra. Ankilan'izay, lantsina sy ny mpanitsiana teny anivony antemeran-dola ihany koa ny volavolan-dalàna 2014-2020 mifehy ny vondrom-bahoaka Itsinjara-Pehifany na ny fametrahany ireo président de délégation spécial manerana ireo commune.
Andrasan panara bavo araka izany ny famoahan'ny fanjakana ny didy fampiarana na ny décret d'application amin'ireo lalàna izay nolaniana teny anivo ny antemera roa tonta ireo indrindra ny fampiarana sy ny fanajana izany atsankany sy andavany. Fa maro ny teboka mbola tokony no jerena sy ny fampitinihana tao anatin'ilay volavolana rijaten-dalàna. Manova ny fehezan-dalàna famaizana raha mikasika ny fanolanana hoy ny solombavim-bahoaka ny Tsiombe. Tsara ny fandraisana fepetra sy ny asazy entitra hoy ny fanazavany 5000 voamarina mazava ihany koa. Ny olona ampiarana an'izay lalàna sy ny asazy mifandraika izay mila faritana ihany koa anatin'izay. Ny fandraisana an-tanana va mifanjakana ho andro ny ara an'izay fanolana an'izay ndao rahantsika ny fanampanazavana. Misy nampiahiahy ny solombavam-bahoaka tato a mety hoe tondromolotra fotsiny dia efa afaka hampiharana iny sazy iny izany. Kanefany a ao ihany koa ilay ankizy izay ataoko hoe niara an'ilay herisetra, ahoana ny fomba hanaovana hoe ho fanampiana satria eto izany lasa hoe mipetraka fotsiny ilay sazy amin'ilay olona nanao an'ilay heloka. Fa inona ny fandraisana tanana atao amin'ny fitondram-panjakana ihany koa mahakasika an'ireny a ankizy voaolana ireny. Fantatsika tsara fa hoe raha misy farany tao zao hoe zaza enim-bolana aolana, roa taona aolana dia simba tanteraka ary misy ara maty, misy tena maty mihitsiny. Dia inona ny ankoatran'ilay atao hoe sazy omenan'ireo olonareo a mba hoe tombony ho fitsabony ray aman-dreny a na ny zavatra atao hoe any Androy moa izany raha ohatra misy halatromby a dia rehefa namono olona le dahalo a dia misy ny ataoko hoe omby telopolo a no omena an'ilay tompon'ilay omby na fatesana olona izany. Dia inona ny ataoko hoe ho tombony ho azon'ilay ray aman-drenin'ilay ankizy a vis-à-vis an'ilay herisetra nataon'ilay olona taminy. Isan'ny tafiditra anatin'ny fijerena sy ny fandraisana tanana ny vehivavy ny aran'ny fanolanana ka mety azo vokatsy ny rina ny tolo-dalàna momba ny itizena ny fampitsaharana ny voka noho ny antony ara-pahasalamana izay narosony tia solombavim-bahoaka ity ny taona 2020 saingy tsy mbola tafiditra ho isan'ireo lahadinika nodiniana teny anivo ny antenimiera pirenena hatramin'izao. Fa ao anatin'izay vaovao manodidina ny resaka lalàna famaizana mahakasika an'izay tratra nanao ny fanolanana izay hatrany dia tsy manakana ny tokony hamaizana faran'izay entitra. Ireo mpanolana ny eo anivo ny SMM manany syndikany mpitsara eto Madagasikara saingy mila rahana fanadiadiana lalina ireo izay ampiarana ny saza raha ny fanazavana ny entin'izy ireo tamin'n'ity androanyity ankoatr'izay tokony hijerena ny fanajana ny zon'olombelona iraisam-pirenena maro ihany koa ao anatin'izay indrindra moa izany ny karazany ireo zon'olombelona samihafa izay nisony avo ny firenena izay tokony hojerena mifandraika amin'ity lalàna vaovao izay noraisina ity. Ilaina ny fanamafisana paikady fampiarana ny volavolan-dalàna laharana tsipika aotraotra roa tsipika 24 sy 20 tsipika PL tamin'ny 24 janoary 24 sy 20 izay lany teo anivon'ny antenimiera roa tota raha ny fanehokevitry ny syndikany mpitsara eto Madagasikara. Ankoatra ireo tranga fanolanana izay tratra ambodiompy, ilaina ny fanaovana fanadihadiana lalina mikasika ny tranga fanolanana iray isorohana ny fampiarana be fahatany ity lalàna ity. Ka ao anatin'izay izany raha laniny io lalàna io dia efa tokony matserena akaiky ihany koa izany a ny paikady madinidinika rehetra izany hoe ny prosedura arahana ho fampiarana azy fa ny ahy dia hamafisoko. Tsy sakana mihitsy satria tena zavatra mamaofady le fanolanana ary mamalahelo ny tena tsongofo ny olona amin'ireny hoe zaza misy moa hita mparipary mihitsy na rahatra mahazo azy ary fa kosa itsika matantandalana antsika dia mila manaja n'ilay atao hoe présomption d'innocence ary mila homena ny zoan'ny olona toriana. Le olana moa izany amin'izao a nisy moa ny kabary izay nataony tony mpampanolalana ambony eo anivon'ny fitsarana tampony eto Madagasikara tsy misy ny fahazoana fafana vonjy maika ho an'ireny resaka fanolanana ireny. Fa mialohan'izany zavatra izany satria tsy maintsy mandalo fampanoavana, mandalo eo anivon'ny mpitsara-panao famotorana ny raharaha fanolanana dia avela lalaka tsara ny olona toriana aneon'ny ino ity izy aneon'ny zo fiarovatenany satria eto amintsika raha tena hotakarina lalina zany resaka fanolanana zany dia tsy maintsy misy singa tokony alaina mimpanolana sy mivoaolana ohatra hoe manao test ADN satria ny olona anankiray tsy afaka lazaina tena hoe mpanolana raha tsy tena hoe efa tapitra ny
voadi recours retraite manana zoano appel le olona manana zoano cassation le olona voka antidy izay voteny definitive no didy raikitra any izany voteny mpanolana sa tsy mpanolana tsy ny fampianana ny lalana mifanaraka amin'ireo mpanolana no olana hoy ny fanazavana ilana jerena ihany koa ny vokatry ny fampiarana ny fanaovana castration karazany roa izay atao ny castration chimique sy ny castration chirurgicale ny fanajanan'ny zon'olombelona izay isany nosy ny avon'ny Madagasikara tamin'ireo fehizan-dalàna iraisam-pireneny fa io izahay ary anatin'ny fitsarana tsy mpanao lalàna tsy afaka interprete zay zavatra tenenina ary ny texte penal moa zany na ny hoe ny andinin-dalàna famaizana zany a interprétation stricte zay voasoratra no ampiarina anjaran'ny ary amin'ny politika sy ny aty amin'ny administration no mijery an'izay hoe inona mety hoe fehana didy raikitra hivoaka raha andeha ny castration chimique na tsy haiko zay zavatra atao mety sterilisation koa ve sa tsy fantatro a fa iny anjaran'zareo mandinika an'izay izay no nyteneniko teo hoe akoatran'la resaka procédure nyteneniko dia izahay tsy sakana amin'izay anina raisina amin'izay tsika nanoso ny convention internationale sur les droits de l'homme PDAPE a dia eo ihany koa tsika zany mila manaja n'ilay atao hoe droit de l'homme eo ampandraisana la izy mpandraisana an'la lalàna vaovao zay amenona ny code de procédure pénal sy ny code pénal zany dia aleo hifanaraka amin'izay satria mila ajaina koa ny RRC de norme zay ivina lany teo anivo ny anteny miaram-pirenena ny zoma lasa teo ny lalàna famaizana ireo mpanolana zaza tsy ampitaona raha toa ka lany tsy nasimpantsiana androany nandritra ny fivoriana azombe sy ny maro atrehina teny amin'ny anteny miran-doholona ity volavolan-dalàna ity ny teo anivon'ny syndicat izay nanamafy fa tsy tokony andingana ny contrôle de la constitutionnalité ny lalàna tahaka izao fa ny akatra ambonin'ny tahan'ny vehivavy malagasy manatsahatra ny voka araka ny safidiny manokana amin'izao fotoana izao hoy ny mpikarika eo anivo ny fikambanana ny finakanga tamin'ity androany ity noho ny atrangana fanolanana tsy ny voka tsy ny rina no anton'ny firosoana amin'izay hoy ny ankamaroany ireo vehivavy izay nanaovana fanadiadiana tao anatin'izay ity fanalanjaza ity izay mbola voararan'ny lalàna eto amintsika amin'izao fotoana izao tamin'ireo vehivavy misa 7 sy 7 arivo nanaovan'ny mpikaraka eo anivo ny fikambanana ny finakanga fanadiadiana tamin'ny taona 2020 manodidina 250,000 ny tany vehivavy malagasy mihoatra ny 50,000 taona miroso amin'ny fampitsarana vohaka na ny interruption volontaire de grossesse natratra 200,000 izany ho an'ny tovovavy latsaky ny 28 taona ary 70,000 ho an'ireo vehivavy mihoatra ny 50,000 taona no nitranga fanolanana sy ny voaka tsy niriana avokoa no antony mahatonga ireo vehivavy malagasy miroso amin'izany raha ny fanazavana ny antony a maromaro a ny antony izay mahatonga ny vehivavy a tsy ny tanora ihany a manao an'ilay fampitsarana voaka antony telo lehibe ngamba no resahako hoe ny voalohany a dia ny hoe ny voaka tsy nirina eo ihany koa ny voaka izay aloa loatra ary ny antony fahatelo a dia misy karazany anankitelo voalohany a ny fanolanana izay a eo amin'ny 500,000 eo a ny fanolanana ataon'olopady a izay eo amin'ny 700,000 eo a ary ny tena ngeda be de hoe ny fampitsarana voaka noho ny antony a ara-pahasalamana izay tsy miankina amin'ilay olona zany a fa noho ny antony ara-pahasalamana dia tsy maintsy ampitsarana ilay voaka efa maro ny ady sisika nataon'ireo fikambanana mpiarin'ny zon'olombelona ny amin'ny tokony irosoan'ny madagasikara amin'ny fankatoavana ara-dalàna ny fifanarana mikasika ny sata afrikana momba ny zon'olombelona na ny protocole de maputo saingy mbola tsy nekena teny anivony antemieratra any izany ny protocole de maputo zany a dia lalàna anankiray a mipetraka eto afrika entina hiarovana ny vehivavy afrikana indrindraindrindra amin'ireo mety herisetra anatin'izany a ny herisetra ranofo misy firenena 550 a eto eto afrika izay tokony ary tsy maintsy zany a manaraka n'io fifanarahan'ny firenena atao anatin'ny vondrona afrikana io mariako kely moa zany hoe ao anatin'io protocole de maputo io a dia misy an'ilay article anankiray a izay milaza fa tokony ho ekenny firenena izay ao anatin'ny vondrona afrikana ny fanaovana ilay fanomezana lalana ny vehivavy a anao an'izay fampitsarana voka izay indrindra raha misy an'ilay fanolanana fanolanana ataon'olopady a na ohatra ka mety hahafaty a an'ilay reny a ilay voaka tsy aivina nankalaza ny 20 taona nanaovana sy ny
tamin'ilay fifanarana iraisam-pirenena mikasika ny sata afrikana momba ny zon'olombelona na ny protocole de Maputo i Madagasikara ny volana joray 2023 lasa teo. Hatreto tsy mbola nisy ny fampiarana izany ary tsy mbola nisy ny fangatoavana ity fifanarana iraisam-pirenena ity teny anivony andemera rotonta. Avalintsika eo ny makasika an'izay vaovao mandidina ny fanolanana sy ny fampitsarana ny voka noho ny antony samihafa izay. Fa miemitra ny 12 mars zao ny didim-pitsarana mikasika ny raharaha ny enjehana ny solombavam-bahoaka fetra. Araka ny didy sahavaravina navoaka ny fitsarana tamin'ity androany ity. Heritaona sazy miantona ankilan'izay ho an'ireo olona voasambotra nandritra ny hetsika fotsy. Tsy ahivina fa voatazana mponja vonjimaika ny dimy amin'izy ireo. Andaoarantsika ny fanampanazavana. Voan zany satria raha nemitra indray mandeha ny fivoahan'ny didy fitsarana dia mbola nemitra androany ihany koa dia nisy ny didy savaravina izay nivoaka zany androany ary dia nolazain'ny fitsarana fa mitombona izay filazana zava-maningana nataony misolobava izay zany hoe mitombona zany a ilay exception izay solevena inimenelitisy na hoe avant tout des baofon alohan'ny idirana tamin'ny votoatinaty a dia ho alefany amin'ny fitsarana avy mbana lapanorenana ny raharaha mahakasika an'izay tsy fanarahana lapanorenana an'izay ary dia miemitra amin'ny 18 ny volana marsa izao ndray zany raharaha amin'ny fijerena ny toy. Nivoaka tamin'ity androany ity ihany koa ny didim-pitsarana mikasika amin'ny Barisaona Rakotomanga filohan'ny randrana sendikaly sy ny profesora Ravelonirina Samy Gregoire izay filohan'ny CSS Sampananarivo. Raha ny didy navoaka ny fitsarana ho an'ny androany samy voaheloka 30 volana tranomaizina sazy miantona irety farany. Avantsika eo ny mahakasika an'izay fa hikisaka vetivety any amin'ny faritra Vakinakaratra isika ao anatin'ity vaovao manaraka ity. Tsy mandeha araka ny tokony ho izy ny tetikasa ty Travers izay tetikasa ny Andry Rajoelina atao amin'ny faritra Vakinakaratra kommunina Andranomanelatra. Diso fanantenany ireo mpisitraka izay tetikasa izay indrindra fa eo amin'ny lafiny fiompiana ilay ombivavy Bernono raha ny fanadihadiana maro amin'izy ireny. Arak'izany no tsy mipetraka intsony any an-toerana amin'izao fotoana izao fa mampiasa olona hijanona any an-toerana. Andriniriana Randriamiarisoakolo Antsirabe. Vakinakaratra anisan'ireo faritra ny sitraka ny tetikasa ny filoham-pirenena Andriniriana Rajoelina. Anisan'izany ny tetikasa ty Travers eto amin'ny kommunina Andranomanelatra atao anatin'ny distrikana Antsirabe faharoa. Raha tsy ahivina dia ny taona 2023 no nanomboana ity tetikasa ity ary tanora maro no voasafidy hisitraka izany tetikasa izany. Raha ny fanadidiana izay nataony mpanao gazety tety an-toerana dia tsikaritra fa tsy mandeha araka ny tokony ho izy ity tetikasa ny filoham-pirenena ity ary tsy araka ny fampanantenana natao ihany koa no hiainan'ireo mpisitraka ny tetikasa. Porofon'izany arak'izao hitantsika amin'ny sary eto izao ireo trano fonenan'ireo mpisitraka ny tetikasa ary tsikaritra nandritra ny fanadihadiana natao fa vitsy amin'ireo mpisitraka no tena monina sy mipetraka ety fa mampiasa olona avokoa ny ankabeazany raha ny fanazavana. Misy aloha zao mba isan-kerinandro misy iray volana, roa volana, misy ara telo volana ny mpampiasa indraindray izy lasany dia lasa tsy sarisary le fiompiana aloha dia satria le mpiasany moa ny miandraikitra azy hoe dia lasa tsy mipetraka izy fa tonga dia hoe zista hoe mpikarakara zany no mipetraka mikarakara ny hoe dia arakaraka zay fandoavany vola eo zay mikarakara azy eo. Sitraka tsy eto fanatsira be isan-kerinandro isaka laharibe izy mandalo tsy mipetraka ty. Nisy fotoana izy hoe fa teo amin'ny telo volana teo tsy tonga taty satria lasa nandeha tany an-dafy dia nareny mikarakara anazy hitraka reo zany tena sahiran-tsainareo ary misy aza mety tena efa nialaniala tamin'le tanàna hatramin'izao. Raha ny tena marina aloha zao dia tena mpiasa daholo amin'ity premiera ty zao misy hoe tompony mipetrapetraka fa amin'ny deuxième any sy ny troisième any dia tena resaka mpiasa daholo mihitsy. Diso fanantenana mihitsy izy amin'le resaka fieritreretany azy ka le izy le izy zany tena marina eo amin'le hoe mpiasa daholo ny apetraka an'zareo le izy mpisitraka tsy afaka ny hipetraka eto fa tsy maintsy mitady vola satria liompy tsisy ronono andraisan'ny vola dia le ankizy mpanampiny eo a tsy maintsy demerdena ny karama sy ny hanina hoanin'ireo dia tsy afaka mijanona tena mikolokoloan'ireo zavatra reo izy. Raha eo amin'ny lafiny fiompiana indray dia sahiran'ireo mpisitraka ny tetikasa eo amin'ny fikarakarana ireo ombivavy Bernono indrindra fa eo amin'ny lafiny ara-tsakafo any ka nisy tamin'ireo zanak'omby no nisy maty. Raha ny lafiny fambolena kosa indray dia tsy arakaraka ny fampanantenana natao no hitetỳ an-toerana anisan'izany ny fambolena ilay vily natao hoe
Jinkao. Ombanay betsaka ny tsy mety miteraka. Iny voalohany iny ihany zany izy ny soronono dia amin'izao izy efa tsary betsaka ny tsamy soronono. Lasa mahanazo fotsiny le tompony fa tsisy vola miditra aloha any sasany. Fa ny sasany indray mba misy le miteraka dia mba misimisy vola kely ihany. Ie ny sasany betsaka aloha misy maty. Ohatra tsy dia misy maty le reniny fa le zanany reniny betsaka maty. Ronono indray kely ihany ronono, tsy de betsaka le izy fa kely ihany. Tsy de misy firy zany le ronono raha arakaraka hoe sakafo hoan'ny omby aloha zany de tsy de misy firy. De tsy de misy tombony ihany zany le fiompiana aloha hatreto raha hoe arahana mivangivangany amin'le raha kôtikôtiana amin'le vidiny ronono no andoavana ny karama mpiasa ny sakafon'ny omby. Rony omby tamin'ny voalohany de ndray efa maty zao de roa zany izy zaona miaraka amin'le zanaka amin'ny voateraka. Izy indray aloha le jinkao izy mihinana fa raha tsy afangarongaro de tsy tena mihinana izy. Tsy de tiany le jinkao fa vilina gasy io ny tena tiany. Le jinkao ohatra hoe tsy haiko mihitsy izay tsy tena hihinanany azy ravy manokana fotsiny fa tsy maintsy afangaro kely a. Indray zao ny tena vilina mihinay azy le anatry variny kely iray no tena mihinay azy afangaro matetika. Iray manko mibetabe anaty soja de iray ny alay. De le jinkao le resaka vilina hoe misy vividiny famanory ihany nefa ny kaily izy a tsy nisy velona le jinkao. Maty daholy. Mazava arak'izany fa tsy mandeha araka ny tokony izy ity tetikasa ity travers izay tetikasa ny filoham-pirenena ity entina nanampiana ireo tanora eto amin'ny faritry Vakinakaratra. Eo ihany koa faratsy lalana ity atoerana izay tena mampitaraina sy mampijaly ireo mponina. Lalana tena jereo zao ratsy be zao. Atreto aloha dia mbola tsy hanisy nijery. Tamin'ny tokanana nyreto ity travers reto zao mba nisy boatra kely nanao terasy mafy fotsiny dia zay dia rehefa lasa igny vita zay dia tonga dia eo indray. Tena sarotra be. Zao amin'ny hôpitaly io rehefa misy ny olona hoe tena tsy vita ato amin'ity hôpitaly ity zany a de tsy maintsy degazena izy mankany Andramanelatra nefa ny eo amin'le lalana ratsy de na le tômôbila tsona mankaty aza tsy mety mandeha. Iverenantsika vetivety ny tontolo ny fitsarana fa ho any ampita andranomasina vetivetysika. Tanterana androany any Londra ny fotoam-pitsarana andro mivoasa Andrianarisoa taleny kabinetra teo aloha teo anivon'ny fiadidiana ny repoblika sy ilay teratany vahiny mpiara-miasa aminy. Ity raharaha kolikoly mahavoasaringotra olombony eto amin'ny firenena ity izay anaratsy ny endrika sy ny halazan'i Madagasikara eo amin'ny sehatra iraisana amin'ny firenena. Onona izany. Androany 9 febroary no fotoam-pitsarana any Londra an'ilay raharaha kolokolo goavana mahavoasaringitra ny Romivoza Andrianarisoa talen'ny kabinetra teo aloha teo anivon'ny fiadinana ny repoblika sy Philippe Tabuteau izay olona akaiky mpiara-miasa aminy. Romivoza Andrianarisoa izay voasambotra tany Londra ny 10 aogositra 2022 migadra ny antoerana ary efa niatrika famotorana maro saingy tsy mbola niaiky ny elo no hoisan'ny piraitsy kombakomba na tomponantoka amin'ity fitadiavana tombontsoa manokana fangatahambola tamin'ilay orinasa britanika mpitrandraka harena kibontany Jean Filza ity. Miandry ny rehetra ny akon'ny fitsarana amin'izao fotoana ity raharaha ity izay mety ampitsimbadika ny todraharam-pirenena eto Madagasikara. Ny britanika izay andalina hatramin'ny farany ity raharaha ity ary mety isy ampamoaka sy anarana maro ivo ireo rehetra ny raitsy kombakomba mivantana na ankolaka tamin'ity raharaha kolokolo goavana ity ivoaka ny hoe iza no naniraka sy nanao fifanarahana tany ambadika izay inoana fa olona ambony eto Madagasikara avokoa olom-boafidy sy olom-boatendry. Mifantoka ny Londra reny vohitry Angletera araka izany isain'ny mpanara-baovao amin'izao fotoana ahitana ny marina amin'ity raharaha ity izay manome endrika ratsy any Madagasikara. Fitsarana izay tsy eto amintsika ka ahiana isy anao lavatanana fa any Angletera izay isan'ny firenena tsy mandefitra amina raharaha kolokolo goavana amina raharaha kolikoly andrasana ary ampitaina eto amin'ny fampalalam-baovao hatrany ny fivoarany. Dia izay ihany koa no entintsika amin'ny sendivetivety ao anaty doka fohy nitrangana fakana kely ny any amin'ny tsara tanàna amin'izao fotoana izao. Io ihany koa ny vaovao mahakasika ny toetrandro ampahany amin'ny fanadihadiana sy vaovao misongadana mbola hoentina aminao rehefa avy eo. Mandrapitafa vetivety ary. Gratuit. Mais qu'est-ce qui est gratuit? L'installation de la fibre est gratuite jusqu'au 31 janvier 2024. Et maintenant, abonnez-vous vite à la fibre Go, à la fibre Family, ou à la fibre Home, ou à la fibre Home Plus. Mirab et ses collègues de Telma vous feront plaisir à installer gratuitement votre fibre. Abonnement à partir de 99 000 RTTC par mois. Université PEF.
Parcoursétudes et formation. Département formation en ligne. Étudiez en toute liberté où que vous soyez. Rejoignez notre programme de formation 100% en ligne pour décrocher des diplômes habilités par l'État. Licence et master. Regroupement en ligne avec interaction. Cursus adapté à la situation des travailleurs en quête de promotion professionnelle ou de reclassement au niveau de la fonction publique. Équipe pédagogique dynamique pour assurer les mentions de votre choix. Informatique. Options, administration réseau, génie logiciel et base de données. Management et administration des affaires. Options, finance et comptabilité. Entrepreneuriat. Droit, diplomatie et relations internationales. Options, droit public, droit privé, diplomatie et relations internationales. Rejoignez notre programme de formation 100% en ligne. Université PEF. L'excellence à portée de main. Contact 038 45 085 85 020 85 085 85. Telma est fière d'accompagner l'UPRIM dans l'accomplissement d'une mission commune pour que chaque étudiant malgache compte. Au BAB Banque Madagascar et l'Université UPRIM forment un partenariat solide depuis 9 ans. Ensemble, libérons le potentiel de l'UPRIM. UPRIM a été l'un des pionniers du système éducatif à avoir été convaincu de la solution MVOOL. Nous nous engageons à maintenir cette collaboration fructueuse et à façonner ensemble un avenir éducatif brillant et sans limites. Tananarivo Madagascar et UPRIM, main dans la main pour l'éducation de nos jeunes paramédicaux à Madagascar. Ensemble, rallumons la flamme de l'éducation à Madagascar. Vous aussi, décidez d'avancer aux côtés des grands. Rejoignez UPRIM. 5 filières au choix. Paramédicaux, droit, gestion et management, commerce et marketing, communication. Investissez dans une valeur sûre. Choisissez UPRIM. Mamerina ny arabatra amin'ny tombonklasy tombovavy tonga soa indray ato anatin'ny tapany faharoa amin'ny fampalalam-bavao amin'ity alaity isantarantsika izay. Angatahana ny fampiarana ny didina avoaka ny fitsarana ho ireo mpiasan'ny BTM sy ny BFV teo aloha raha mitaky ny vola tokony hositrahana izy ireo efa ho 25 taona lasa izay. Ireo mpiasa teo aloha izay efa vitsy sisany izy ireo ankehitriny noho ireo ny ankamaroany moa izany efa nialan-dalana tao anatin'izay. Gaeton Andretsilavo. 25 taona aty aoriana tsy mbola nahazo ilay vola 20 tapitrisa ariary voalaza tao anatin'ilay plan social de privatisation ireo mpiasa ny BTM sy BFV teo aloha. Taoriana ny fialana izy ireo an-tsitrapo ny taona 8,700. Ny vondrona araka izany ireo mpiasa voakasika izany manodidina ny 8,700 tamin'izany fotoana ka nanao fitakiana. Tsy nahazo ka niroso tamin'ny fitoriana teny amin'ny fitsarana ary ny enan-daharana ny isan'ireo sanijoro. Ny taona 5,700 nivoaka ny didy avy amin'ny conseil d'etat nanery ny fanjakana malagasy andoavana io vola io ho an'ireo mpiasa nametraka fitoriana. Ady izay ka hatramin'izao tsy nampiarina io didy navoaka ny fitsarana io. Todiry franchement angamba dia aleoko tonga dia tsorona hoe refus pur et simple ny atao ny fanjakana malagasy. Refus pur et simple lo atao ny fanjakana malagasy satria tsy mitombona ny fieritreretana iaza le motifa tsy hanatanterana n'le didy mpitsarana. Ohatra anankiray amin'izany ny hoe efa clôturé elabe ho zany doshe ny agent de flatté banque zany a tsy fotoana tokony iresana n'izany tsony izao. Zany efa manazava amin'ny mpitondra fanjakana hoe tsy mangataka re ouverture ny aza dossier ny agent de flatté kory zay fa mangataka ny exécution le didy mpitsarana. Efa clôturé io a tsy misy nininina azo atao intsony. Ny mahagaga nefa no sady mampalahelo a 32 mois aty orina ny voan' le didy mpitsarana vo ataony a le lettre de clôture. 20 volana aty orina ny voan'ny didina avoaka ny conseil d'état vo ataony a le lettre de clôture. Mbola azo eritreretina ho mitombona ve zany? Raha izay motifa faharoa ihany koa fanazavana faharoa ihany koa dia itia nefa 25 volana indray ao arinan'le lettre de clôture de manao exécution na didy mpitsarana anankiray indray izy a fanonerana an'le onitra nangatahany groupe de 13 25 volana ao arinan'le lettre de clôture. Zay ny any hoe tsy tonga dia milaza avy hatrano fa nul le non avenu a le lettre de clôture anataony. Izay tompoko ny fanazavana homeny fanjakana amin'izao fotoana izao. Araka izany mangataka ny fampiarana io didy io ireo mpiasa mivondrona anatin'ilay groupe de 13 nametraka fitoriana
ka nitaketra amin'ny farany izany vola izany. Eo anatreny faelany le fotoana efa lany ny andrasanay izay elabe izay. Ny zavatra tena mampangetahetanay aloha zany zao dia ny ampitsaharana n'le fanaintainanay avy amin'ny alalan'ny fanatanterana n'le didy a didim-pitsarana nivoaka tamin'ny juin 2009. Mangataka an'izany zay satria mieritreritra no sady mino fa firenena tandalàna ny firenena malagasy ary ajaina eto Madagasikara ihany koa ny autorité de la chose jugée. Mangataka izay tompo eo anatreny le izy autorité de la chose jugée mangataka izay a okare mba avoaka amin'izay a le volanay amin'ny alalan'ny fanatanterana anio didim-pitsarana io. Eto anefa dia tsindrainay kosa fa tsy mety intsony ny amoana n'le volanay a sous forme de projet, zany hoe sous-entendu a crédit remboursable ihany ray koa, tsy ekena intsony izay zavatra izay. Ny antony efa nisy ireo namanay sitraka n'io vola io 15 taona lasa izay tsy nandona ariary aza. Ny antoka teo ny antoka natolony ho fahazahoana n'le vola aza moa efa naverina ny aminy, nanaovana radiation de gage, nanaovana main levé, everina efa tsy mety tsony kosa angamba ho anay. Efa tratra oriana 20 taona mbola ho takina ndray hoe manao mise en place na projet dia miatrika remboursement rehefa avy eo. Aloha zany izy a traitement égalitaire le izy fa tsy izy a fitsara amin'ny tanila. Na teo aza ireo mpitondra ny fanesy nandritra izay 15 taona izay tokony izy ny continuité de l'état raha ny fanazavana ary manan-kery hatrany ny didy navoaky ny fitsarana. Mangataka ny mpitondra sy ireo tomponandraikitra voankasika izany izy ireo hijery akaiky ity tranga ity indrindra ny mahazava-dehibe ny fanatanterahana ny didy navoaka ny fitsarana. Tsy aivona hatrany misy 78,000 ireo mpiasa ny BTM sy BFV voankasika tamin'izany fotoana saingy ireo nyvondrona ireo ihany no nitaky hatramin'ny farany ary mbola manohy izany fitakiana izany 15 taona aty aoriana. Mahakasika ny voly fanondrana indrindra lavanil tsy mbola nampiary nyvondrona eropeanina teto ny fepetra mikasika ny taux de nicotine amin'ny lavanil izay tokony mihatra nanomboka ny volana janoary 2024 lasa teo nampitomboana ohatra faingotra 7 miligramma isaky ny kilao ihany koa izany raha toka ohatra faingotra 5 miligramma isaky ny kilao teo aloha Gaeton Andriatsilavo. Raha toka aotra faingo aotra 5 miligramma isaky ny kilao ny LMR na ny limite maximale résiduelle ny nicotine amin'ny lavanila teo aloha niakatra ho aotra faingo aotra 7 miligramma par kilo izany araka ny tatitra nivoaka tamin'ny jornal officiel ny vondrona eropeanina. Vonjimaika manomboka izao hatramin'ny febroary taona 38 io ta io raha nitatitra nivoaka hatrany. Vaovao tsara ho an'ny lavanila malagasy satria mihoatra ny 30% nivokatra lavanila malagasy no nihoatra ilay LMR aotra faingo aotra 5 miligramma isaky ny kilao teo aloha. Ahafahan'ny Madagasikara manohy sy manatsara ny fanondranana lavanila eo amin'ny tsena eropeanina io fanapaha-kevitra noraisina io. Ny lavanila malagasy izay miazo ny tsena eropeanina avokoa ny 70%. Vaovao tsara ho an'ny siapiariana lavanila ireny fa mandra-pahatongavany taona 38 ihany no hiatra aloha izany ireny fepetra vonjimaika ireny. Ho tanterintsika miandalana ato anatiny fampahalalam-baovao arakaraka ny fahazoana. Vaovao bebe kokoa ny mahakasika izay fa tsy manana lavapiringa ny ankamaroan'ny roaponina amin'ny faritra iva raha ny fanadiadiana tetsy amin'ny fokontany ankorondrano andrefana. Mitsingevana eny rehetra eny ny maloto indrindra anatin'ny fotoam-pahavaratra toy izao. Manay amin'ny fahasalamany manoloan'izany roaponina indrindra amin'izao tebiteby manoloana ny kolera izao izay manantanina ny firenena ankehitriny avy tia nokoloana. Efitra iray zare raha antonona farafara andriny izany ho fepetra iainany roaponina any amin'ny faritra iva tsy misy ny lavapiringa ho an'ireo tokantrano maro noho ny anterin'ny tanàna. Ho an'ireo fianakaviana nanaovana fanadidiana tetsy amin'ny fokontany ankorondrano andrefana tery ny lalana miaina anaty fotaka sy rano maloto ny ankamaroany olona isaky ny vanim-potoana ny fahavaratra ny lavapiringa izay tsy misy akoatra ireo toeram-pivoahana tokana iombonana ao amin'ny fokontany. Sotra betsaka na metsaka fanontaniana zay moa zany a ety amin'ny ambany tanàna efa misy fanentanana ety dia misy fesia piblika anakiroa de eny ihany zay mivoaka ndrano ranopaopy ndrano sotsona
misy manana dia misy tsy manana ny olona fa tsy le tsy manana makeny amin'ny publika satria efa misy fanentanana hoe tsy manarinary maloto eny amin'ny tatatra. Le toerana aloha tery tery ny toerana presque amin'izay tantany malalaka dia misy manana otrano daholo tsisy anaovana vese publika tsisy anaovana vese. Eto moa ve misy anaovana VC fa eto ny trano dia tonga dia lalana dia tsy maintsy eny amin'ny publika no mivoaka. Izay aloha manabedy raha mahitany ilay manary eny amin'ny anana satria manjora mihitsy lany. Tena eto samy eto ihany no arary amin'ilay izy fa tsy hoe ny olona hafa. Ny isa tokantrano izany atao aminay mbola vitsy manana VC fa eo amin'ilay VC publika no betsaka. Efa azo atao hoe ny olana izany a dia le misy ihany satria ny tatatra moa izany zao hitanareo izao tena hita mihitsiny hoe mbola maloty ihany aloha. Efa izany hoe miezaka foana izany ny RF2 miezaka manadio ihany nefa fa misy koa izany ilay olona le mbola ti an'ilay manarinary fako. Eo amin'ny 50 mponina eto aminay izany mampiasa an'ilay VC publik. Nefa misy aza ny fanentanana amin'ny fahadiovana eny fotony. Tsy laoza ny fanariana maloto eny ankalamanjana ny eny amin'ny lakandrano, izany fanazavana hatrany. Ankoatra ny fahantrana aran-tsaina izay mampirisika ny olona anary maloto eny rehetreny. Maro ireo tsy manana fahefana intsony ho any amin'ny lavapiringa iombonana. Mandany hatramin'ny 2000 ariary isan'andro hanaovana maloto izy ireo raha ny fanazavana hatrany. Zareo tsisy mety betabeta ny manana VC fa tsy hoe amin'ny indraindray konko amin'ny misy ny fivoahan'ny VC andrizareo e. Dia misy ilay tsy manana ilay VC izany tena betabeta raha tsy manana nefa ny atsy ny VC publika fa ilay akamona mihitsy ilay vola tsy misy ve mampatonga andrany mangeriam-poana ndray tay amin'ny sasena ilay fandrizareo ao. Laharam-pahamehana isoroana ny aretina kolera ny fahadiovana sy ny fanaovana maloto any amin'ny toerana voatokana. Amin'ny vanim-potoana tahaka izao, manantsarotra ny fahadiovana raha ny fanazavana hatrany. Efa manadio izao ohatra sakadiny kely fanodiny hoe iny efa misy manary maloto ndray asa eo mpanaovana ny raha mihitsy ny tena misy manary tay am-po, misy manary fako tena fako amin'ny gomo mihitsy narindrizareo dia zao mba na amin'ny alina izy na amin'ny atao indray manadio maraina ilay izay manko mihitsy amin'ny enina sasany amin'ny maraina rehefa sabotsy manao an'ity dia nandray eo mpanaovana ny mihitsy izay manary dia rehefa tena dia mahefavabe mihitsy ry zareo. Tena izay zany efa mieleo mihitsiny e nandray izay fa tahiala amin'ilay izy nefa ny anao konkora hiala nefa ny ilay inona moa izany fa iny asanao fidinona izany dia fitarainana izany izay nefa. Toerana maro eto an-drenivohitra no tsy mamaly ny fepetra amin'ny trano fonenana mendrika sy manaraka ny fenitra raha tsy ilaza afa-tsy izay resaka lava pringa izay raha ny antontanisa avy amin'ny fandahana asa OHA sy UNICEF teto Madagasikara tsy nisaratra niakatra ny fanaovana maloto ankalamanjana tamin'ny taona iray sy roa arivo 5,760 manerana ny nosy no manao maloto ankalamanjana raha toa ka niakatra 2,700 izany ny taona iraika amin'ny 2020. Aza ho aiza araka izany ny fandraisana andraikitra sy ireo ezaka natao ahafahana mampiaina io tahy io. Fa tsy voaja amin'ny akabeny ny antsoina hoe diety hidrika ho an'ireo omby vonoana eto amintsika. Hontale jeneralin'ny fiompiana manoloana ireo enomby amidy eny an-tsena eto Antananarivo sy ny manodidina sy amin'ireo faritra maro. Ankoatra ny tsy fanarahana ny fenitra takiana ho anatin'izay, maro ihany koa ny vokatr'izay ho an'ny fahasalamana raha ny fanadihadiana natao. Tsy ampy ny fanaraha-maso atao amin'ny omby vonoana eto amintsika raha ny fanadihadiana natao tamin'ity androany ity. Raha ny eto Antananarivo manokana tsy voahaja ireo fepetra takiana izay mety hiteraka voka-dratsy ho an'ireo olona izay mihinana ny enomby amidy eny an-tsena rehetra eny. Fepetra maromaro no takiana mialohany hamonoana azy ireo izay tsy voahaja amin'ny ankapobeny ka isan'ireny ny tsy tokony hanomezana sakafo ireo biby fiompy 24 ora mialohany hamonoana azy. Raha ny tokony ho izy aloha izany a dia ny grossiste mihitsy aloha na ilay mpamonomby a no tokony manana tombony manokana amin'ny fanatanterahana an'izay diety hidrika izay a alohan'ny hamonoana an'ilay biby fiompy. Ny tena tanjona amin'io moa izany a dia voalohany indrindra fametrahana an'ilay biby a tsy sakafo ary kosa fandrahana anazy a isotro rano betsaka alohan'ny anaovana an'izay famonoana biby izay. Ny tanjona moa izany a dia mba hahafahana mahazo a kalitao metimety kokoa sy tsaratsara kokoa mokoa hahafahana manala n'ilay stress moa ny antsoinay anazy a azo avy amin'ny ataontsika hoe fitaterana na azo tamin'ny ataontsika hoe fandroana ny omby io anatitra ny abatoara dia mba hahafahana mahazo a ena tsara kalitao kokoa sy metimety kokoa. Io moa izany a misy fiantraikany kely ihany koa amin'ilay
lokon'ilay hena no ilay izy a nijanona tsy ny sakafo tsony fa kosa ny tsotrano betsaka mandrapatonga fotoana aminonana azy. Raha ny fanadiadiana natao teny anivony Ipitsabo miteraka aretina maro samihafa ny tsy fahaizana mikarakara ny hena vonoana eny amin'ny abattoir. Mety hiditra amin'ireo henomby ohatra ny mikroba sy ny maro hafa ka tokony hoentra ny fanaramaso amin'ny fikarakarana azy ireny. Ny hena mety anatsena zany jerevantsika sy avy nantalo fizahana fa veterinera de vata tokony hena fa hoe ara-dalàna tsara zany ilay izy. Fa na zany na zany ny hitanina foana zany tsika rehefa mahandro hena mba atao masaka tsara mihitsy zany ny hena vao hohanina. Amin'izay a de maty daholo ny otrikaretina na ny kankana. Kankana miraikitra amin'ny nofokena iny zay hitao anatin'ny hena raha ohatra hoe tena fa masaka tsara ny hena vao hohanina. Faritra efatra eto Madagasikara no tena sangany amin'ny fiompiana omby izay mamea olona mpiompy maro. Ao ny faritra Anosy, Androy, Atsimo andrefana sy Iorombe no tena ahitana olona maro mivelona amin'ny sehapirina io. Ankoatra ny henomby, vokatra azo avy amin'ny fiompiana ihany koa ny ronono. Manoloana ny tsy fahafenoany ny fepetra takiana amin'ny famonoana omby ireo, aiza ho aza ny politika ny fanjakana sy ny ezaka tokony irosoana. Ny henomby izay isan'ny be mpanjifa raha ny eny an-tsena no jerena. Vaovao mahakasika ny toetr'andro tombana ny vadika rivo-doza ny farany herinandro avy izao ilay tangoron-drahona. Araha imaso ao an-tsinana ny amorontsiraka Savaha hoy ny foibe famantarana ny mety ho toetry ny andro. Tamin'ity androantiana izana jany ambany hatreto ny tombana sy ny vinaviana ny amin'nymety foronany ity tangoron-drahona araha imaso ity ho rivo-doza rano fanazavana hatrany Daniela Mino Arsoa. Ambany hatreto ny fanantenana ny amety ivadiana ilay tangoron-drahona ray maso ao atsinanany morontsiraka Savaha ho lasa rivo-doza ny farany herinandro avy izao ho ny foibe famantarana ny mety ho toetry ny andro androany. Na izany hitondra rotsakorana betsaka any amin'ny tapany avaratry ny nosiana ity tangoron-drahona ray maso ity raha nivina ny mety ho toetry ny andro any roa andro manaraka. Hitantsika miandalana eny ihany moa ny fivoaran'izay zany mazava ho azy mbola sarotra amintsika ny maminavina ny mety ho lalany zany na raha toaka miforona ity rivo-doza ity. Na zany na zany a ny fisian'ilay rahona na ny tangoron-drahona izay ihany nefany a dia anisan'ny manome vana ny oram-baratra zay any amin'ny tapany avaratry Madagasikara iny ka manoloan'izay dia misy ny fampitandremana noho ny abetsahana rotsakora no an'ny faritry Savaha sy ny any amin'ny distrikan'ny Maroantsetra zany a miatro zay manomboka tamin'nyity anio ity efatra amin'ny omaly moa zany a ary mbola mitohy a ato anatin'ny roa andro avy zany hoe ny rapitso a sy ny any amin'ny alakamisy mazava ho azy a tamin'ny omaly a dia efa nahatraratra any amin'ny 60 millimetatra tany ny rotsakorana tany amin'ny morontsiraka Savaha iny zany a makasika an'izay. Misy rahona ihany koa ao amin'ny tapany atsimon'ny lakandrano Mozambika zay a mikisaka manatona ny morontsiraka atsimon'ny Madagasikara iny ka mety hitondra rotsakorana betsaka ihany koa izy a any amin'ny tapany atsimon'ny Nosy ho an'ny faritra Androy a sy ny any amin'ny faritra Nosy dia tombanana mihitatra tsikelikely any amin'ny morontsiraka atsimo antsinanana izy a. Misy ihany koa zany arak'izany ny fampitandremana noho ny abetsahana rotsakorana amin'ireo faritra voalaza ireo a. Hito ihany koa ankilan'ny oram-baratra manerana ny Madagasikara mety hanatombo izany ho an'ny faritra Analamanga, Vakinakaratra, Amorony Mani, Itasy sy Bongolava ka fampitandremana amin'ny loko maitso no mihatra ho an'ity anio ity ho an'ny faritra Analamanga, Vakinakaratra, Itasy ary ny Bongolava. Vokatra izay abetsahan'ny rotsakorana izay niakatra ohatra faingo 75 metatra ny avon'ny rindran'ny sisony tao anatin'ny telora ary mbola hiakatra izany raha ny filazana navoaka ny abipany ariva teo. Ho tratra raha io filazana io hatrany ny roa faingo 50 metatra rehefa nairana loko manambana amin'ny loko mavo eo ampitatafika ao anatin'ny 200 manaraka. Ankoatra ny ampitatafika, isan'ny kommuna voankasika io loza manambana amin'ny loko mavo io ihany koa ny Otsefa, Androibe, Antsahadita, Bongatsara, Antanetikely Ambohijoky, Alatsinainy Ambazaha, Ampahitrosy, Soalandy, Ampanefy, Soavina, Anosizatoandrefana, Ambavatokana, Fenoarivo, Itosy, Ambotrimanjaka, Fiadanana ary ny ao Ampangabe. Fa nitokona mitaky ny isin'ny solon-tsakafo na sakafo ao amin'ny toeram-piasany androany ireo mpiasa manodidina ny 700. Eo anivon'ny orinasa iray misehatra amin'ny lamba etsy Anosy Vavaka Ambohimanarina. Nandritra ny 200 taona ho ireo mpiasa no nitakiana io solon-tsakafo io saingy tsy nisy valiny hatramin'ny androany ka natonga azy ireo nirosota amin'izay hetsika
ho fitokonana fanairana ny tompony andraikitra teo anivony orinasa izay. Tsy mbola nisitraka solon-tsakafo teo anivony toeram-piasana hatra amin'ny androany ireo mpiasa eo anivona orinasa iray misehatra amin'ny lamba hitsanosy vavaka ambomanarina. Antonona tonga ireo mpiasa nirosy tamin'ny fitokonana androany hitakina izy ireo ny siny izay solon-tsakafo izay eo anivony toeram-piasany fa ihany koa hitakina ny siny fampiakarana ny klasifikasiona izy ireo. Ny olanay ato anatin'ity orinasa ity izany dia mangataka sakafo izay fa roambe folo taona ny takina ny solon-tsakafo io a dia tsy valiana mihitsy. Efa niakatra inspection de travail intelo izay a dia tsisy valo mihitsy fa mandaha foana ny lehibe amin'ny orinasa. Dia efa hiakatra tribunal koa fa tsy hay hoe rovina miakatra tribunal dia somme grève izao izay satria ilay solon-tsakafo tsy azonay mihitsy. Klasifikation anay koa asainef izay efa folo taona nyasana tsisy fisondrotana tsy miakatra mihitsy ny klasifikation. Dia ny tena angatahanay izany ilay klasifikation sy ilay solon-tsakafo na sakafo satria ny karamanay efa sady kely. Dia izay ny angatahanay ao anatin'ny orinasa io nefa ny grève tsy maintsy atao dia mba mangataka ny ministry ny asa izay izany mba hidina potiny ety amin'ilay orinasa amin'izao fotoana izao. Nandritra ny fandalovana teny an-toerana ny katona ny orinasa no savaina karatra mampiasa avokoa ireo mpiasa niditra tao an-toerana tranga izay mampitaraina ireo mpiasa tsy tafiditra tao amin'ity orinasa ity ihany koa androany. Ilay ankizy izany matahotra an'ilay hoe sady tsara satria vahainy ny varavarana hoe miditra miasa izay mahazo te hiasa. De mampiady an'ilay ankizy izany ilay zavatra ataony fa tokony hoe tonga izy dia tazona ny heviny hatramin'ny farany hoe tsy miasa daholo mipiasana ohatra izao. Zay izao malony teny ny mitondra batsa vao mahazo miditra eo mivany ny orinasa tonga nefa mipiasa maraina midiny ny orinasa fa eo tokontany daholo mipiasa reo hitanareo tokontany eo reo. Ah izy loha miteny izay tsy matapy dia miala mipitika ohatra izay ilay fomba fitenena maherery eo tsy izay izany amin'ilay mpiasa. Dia ilay ankizy moa matahotra an'ilay tia kapoaka ilay amin'ilay asa e dia misy nefa mahazo azo taona. Dia matahotra an'ilay raha katina ilay orinasa dia ho aiza izany ny asa dia eo foana nanaovany an'ilay ankizy ohatra izay amin'ilay toera ilay vava ohatra izay. Manodidina ny 700 eo ny fantatra ireo mpiasa eo anivony ity orinasa iray misehatra amin'ny fanjairana lamba hitsanosy vavaka ambomanarina ity. Ireto farany izay tsy hijanona fa no hoetrahana izao hoetsika fitakiana ataon'izy ireo izao raha tsy mivaly ny fangatahan'izy ireo. Tsy fandriam-pahalemana any amin'ny distrika ny Tsaratanàna amin'izao fotoana izao. Vehivavy miisa roa indray no nalainy lodahalo ankeriny tao amin'ny kommunina Ambakireny distrika ny Tsaratanàna ny aly ny alahady teo. Na eo aza ny fisian'ilay opération arato andihan'ny faharoa any an-toerana amin'izao fotoana izao. Tsy mbola nisy vaovao momba azy ireo hatramin'ny androany ary mbola tsy fantatra ihany koa ny vola izay takalonaina takiny ireo mpaka keriny amin'izao fotoana izao. Gaeton Andriatsilavo. Vehivavy miisa roa. Ny voalohany 28 taona, ny faharoa 17 taona ary mbola mpianatra no nalain'ireo mpakankeriny tao amin'ny fokontany Ambolosy, kommuna Ambakireny, distrika ny Tsaratanàna faritra Betsiboka, ny aliny alahady Lasadeo, tokony ho tamin'ny sivy ora, tahalo misa enina, mirongo basy mahery vaika no nanafika ny tanàna, ka nentina izy ireo ihany koa ireo vehivavy roa ireo. Tahalo misa enina, mirongo basy, kalaky avokoa no hitany rehefa iaman-dreny azy nankany azy. Raha vao nisy ny tranga nampandrenesina avy tany ny mpitany filaminana ary mbola ho anatin'ny fanarahan-dia amin'izao fotoana napetraka ny opération arato saingy vonjy maika ihany izany raha ny fitarainany mponina. Vaaolana maharitra mikasika ny tsy fandriam-pahalemana sy ny fakanan-keriny no ilaina. Izy ary misy rehefa manampy mpitandro filaminana ny toerana manaraka io kidinapiny io. Ny zava-misy anefa vonjy maika ihany raha ny fisian'ny opération arato fa ny zavatra angatahanay dia ny vaaolana maharitra mba hamongorana ity kidinapinina izay matetim-pitranga amin'ny kommunina misy anaty. Ary misy aloha amin'izao fotoana izao a dia ny tsy fahampian'ny mpitandro ny filaminana satria ny brigadin'ny Breville dia roambe folo isa monja ny mpitandro ny filaminana misy ao a nefa kommunina rongeza be no iadidiny. Eo ihany koa ny fitsahara dina ny Betsiboka amin'izao fotoana izao a izay hitanay olana misy koa ary mampirongatra ny tsy fandriam-pahalemana dia eto izany izahay a ny vaaolana hitanay dia ny fampitomboana isa ireo mpitandro filaminana izay miasa eny an-toerana. Eo ihany koa ny famoazana indray ny dina ny Betsiboka
izay vaholana manatena izay vaholana izay zahay ato amin'ny fiatidina ny tanàna anankiray. Tsy nandrenesam-peo hatramin'ny androany ny zavatra mety ho takian'ireo mpakan-keriny ho takalonaina ireo eny ampelatanany. Tsy mbola fantatra ihany koa ny vokatra mety ho azo sy andrasana amin'ilay opération arato andehan'ny faharoa. Ny zava-misy aza mitohy hatrany ny asan-dahalo sy ny fakanan-keriny. Tsy aivina hatrany ny herinandro lasa teo, ankizy telo mianada sy vola efatra tapitry sary ary no lasan'ny mpakan-keriny tany amin'ny kommunina Ambatomainty, distrika ny Amparafaravola. Avy any tsara tanàna dia hiazo any Mahajanga vetivetisika ao anatin'ity tranga mpiaramonina ity. Tovavy iray no hita faty ny antona tao an-tranony tao tsara rano ambany Mahajanga androany maraina. Efa tonga nanao fizahana tany an-toerana ny teo anivon'ny BMS ny polisy judisiary ary misokatra ny fanadihadiana. Amin'izao fotoana izao, Anja Robert koa ny Mahajanga. Tovavy 20 taona antsoina hoe Marina no hita faty ny antona tao an-tranony ny maraina ny talata 9 febroary atao ny fokontany tsararano ambany evakiparitra A Mahajanga. Mitantara ny zava-nisy nanomboka omaly tolakandro ny zoky ny tompoko vavy. Izy baka nanala baka dia tia naraka droa zany izy fandesiny tsy fanana mamanay zany dia andasa ny mamanay zany fa nisako dia izany mbola miezaka mitady vola dia navy amin'izay zany dia dezera zany no teny mama misy kory zay ary fa iantakora aloha za fa papa tatsika programma ianarako. Fa zao andeha nanantanany io fa dezera io andeha nantany fa za iboboka kely dia nandeha miboka moa izy dia tany nandeha nanontany le koro dia izy boka tena namantana miboro efa nanomboko dezera izy nandeha dia izy boka tena namantana miboro dia tonga misivy izy navy dia zay moa fa nagaga be marina mbo tsy avy foana jusque zao fa mandeha mivaly sasany ty dia natsonga izy za fa milalana dia nevera izy tonga eto dia misy ravavoko raiky ato dia nahita anazy boka ary dia tabitabainy boka tany zany izy dia nivangoany efa nivangoany tany tokotany tary zany izy izy hiditra anatiny akory dia nivampinafa nitefaka masony dia nivangoany lambosy dia zava miteny hoe zaza io zaza tsy tokony nivangoana masony olona fa efa tonga an-trano izy anarina satria fa tsy zaza tsony io fa tokony misy karakanony fa tsy zaza dia tokony hanatra fotsiny natao a dia natoko fa marinareo nyrahavavy zay fisinyzay dia zaho moa nandeha noto fa koatran'izay zany tsy haiko akoatran'izay za tsy mipetraka eto fa mipetraka dia misy zanako vavy atao hoe Lexia matory aty satria izy io mampianatra kory an'la zanako satria nala BPC Alexia dia zay matory izy matory aty dia nifoa no dia izy boka te jaza iny nifoa dia nandeha taminakahatana aloha nandeha WC nandeha nana toiletinazy dia izy mipody boka tany jereny le zaza ny marina miantona dia nitomany izy nandeha niakatra taminakahatany mazo mama marina maty ino maty marina dia za mozao amizay nijotro dia tokony hoe marina tokony le zavatra mamanay boko mandeha miasa amin'ny kommuna amin'ny dimy latsaka miala an-trano amin'ny efatra sasany dia tsy haiko hoe tokony tamin'ny firy nanaovana ny zavatra zay. Adintsaina ve atezerana ve sa alahelo akiviana sa famoizam-po? Tsy misy mafantatra intsony ny antony satria efa vatana mangatsiaka ny Marina sisa izao hita ny fianakaviana izao. Efa tonga toerana ihany koa nanao ny fizahana rehetra ny tompona andraikitra ka misokatra noho izany ny fanadihadiana mikasika ity raharaha ity. Mifarany tondray ny fiarahantsika ho any androany naiza misy anao ankasitrahana ianao nanaraka ny fampalalam-baovao tao anatin'izay ora raisy telo minitra ny tondrana ny fampalalam-baovao izay mandrapitafa ho amin'ny rapitonay feloma toboko.
Rejoignez Uprime. 5 filières au choix. Paramédicaux, droit, gestion et management. Uprime, nanulcha wanoteu ni fampalalambavo. Investissez dans une valeur sûre. Choisissez Uprime. Université PEF. Parcours études et formations. Département formation en ligne. Étudiant. Université PEF, nanulcha wanoteu ni fampalalambavo. Université PEF, l'excellence à portée de main. J'ai Bethelma, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le Journal TV.